Salama tole. Be te pemu sana ro no mantani a fono we a ona ni na fa kutu la sanendafia fakanyasa ne Suisse. A ona ni na ton kutu na lala na len kutu. Le izany a sarotra azafaina be satria betsaka ny zavatra natao a, betsaka ny sedra, ny fitsapana nandalofoko de za mahatsapa fa tsisy afa-tsy i Jesosy irery ihany a no nahatonga anahy am'izao toerako izao. Jesosy irery ihany nanavitra amin'ny tanjona tiako hotratrarina, de Jesosy na atao izao mety misy karazan-javatra nitranga. Ohatra hoe ny clan de tany Mayotte a, ny clan tany Mayotte a de noho ny fanampian' Jesosy, noho ny fahavahana ataoko sy ny bebaka fangatahana ataoko tamin' Jesosy a, de tsy tratra amin'ny polisy mihitsy aho zany tany Mayotte. Tsy tratra amin'ny polisy mihitsy satria Jesosy teny foana miaro ahy. Rehefa trotroanao ambavaka io clan io na misy zavatra angalarinao a, rehefa trotroanao ambavaka io a, tsy maintsy tafita foana anao zany satria Jesosy a reto a. Jesosy zany tsy manary anao a, tsy manary anao Jesosy, tiany Jesosy anao. Ka nareo manontany ahy hoe ahoana ny atao a, de tsisy afa-tsy ny foana zareo a. Raha ohatra ka manana tanjona anao andeha hiasa aty Suisse na hiasa any toerakafa, de apetrakao amin'Andriamanitra ny sary fanirianao zany, apetrakao amin'Andriamanitra zany, apetrakao amin'i Jesosy le fanirianao. Tsy maintsy tanteraka izay satria izy manao an'izao tontolo izao, izy mandalo izao rehetra izao. Ka rehefa mino anao, rehefa mivavaka anao, mibebaka anao, matoky anao amin'ny zavatra okatsahinao ny tanjo nataonao a, de tsy maintsy tanterahan'i Jesosy. Tsy maintsy tanterahan'i Jesosy io, fa azakivinareo zany hoe raha mieritreritranareo ny ala an'i Madagasikara hiasa any ivelany a, de za zany a de ino moa zany manome toromarika anareo a, amafiso ny finoanareo, amafiso ny finoanareo a, fa Jesosy a eo foany Jesosy, eo foany Jesosy miay antsika olombelona. Ka ninninona tanjona tianao tratrarina, ninninona asa tianao atao a, rehefa apetrakao amin'i Jesosy eo a tsy maintsy tafita anao. Ka ho anareo zay mieritreritra ny andeha hiasa aty Suisse a, de tsotra tsotra ny a, ankinao amin'i Jesosy, ankinao amin'i Jesosy ny tanjonareo a, ankinao amin'i Jesosy ny fahaol ino moa zany ny fanirianareo a, fa tsy maintsy tanteraka io. Jesosy tsy manary anao zany, tsy manary anao zany Jesosy, tiany Jesosy ianao, tsaro fa tena tiany Jesosy ianao. Fa mila mibebaka ianao a, mila miteny amin'i Jesosy ianao a, mangataka amin'i Jesosy hoe za Jesosy a te hiasa ho any Suisse, te hanao ingénieur informatique any Suisse a, na te hanao veterinaire any Suisse a, mamaly anao Jesosy. Raha zavatra ohatra zao ny nangatahana amin'i Jesosy a, ohatr'izay nomen'i Jesosy ianao. Rehefa mino sy matoky ianao, fa mino sy matoky ianao a, ny inona moa zany fahefan'i Jesosy a, tsy maintsy tratra zany tany tanjona zany. Za noho le fahavahako, noho ny fanampian'i Jesosy na tonga ahy toy izao. Tsy tanteraka zao rehetraohatra zao raha tsy misy ny io ny fanampian'i Jesosy a. Ka raha ohatra anao manontany ahy de tsotra ny any zany ny valiny, tsisy lalana afa-tsy amin'ny lalan'i Jesosy. Raha manontany anareo hoe ahoana ny fomba nataon'ny koto zao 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 zao, sarotra be zany, fa Jesosy rery ihany a no malala ny lalanao. Jesosy rery ihany no mitondra anao any amin'ny tanjona tianao aleha. Ka nininona ka sainao, ka raha ohatra ka tsy akasitran'i Jesosy zany a, de zava-maina zany reto a. Fa rehefa mino kosa ianao, mino kosa ianao, apetrako amin'i Jesosy hoe za Jesosy a te hanao ingénieur informatique any Suisse a, te hiasa dokotera any Suisse a, apetrako amin'i Jesosy zay, tsy maintsy tanteraka zay. Rehefa mino anao, rehefa matoky ianao ny fahasoavany Jesosy a, de tsy maintsy tanteraka zay. Ka de zay ny afatra amenako anareo zany, zay manontany a, apetrao amin'i Jesosy a ny fanirianareo,
apetra amin'ny Jesosy ny tanjonareo amin'ny fiainana fa tsy matsitratra iny rehefa mahatokonareo ary tena vavaka reo ary tena mibebaka. Zay ndray zany alohanyroany a fa dia mirary inona moa farany herinandro sambatra ho anareo rehetrehetra ho tain'ny tompo. Navela amin'ny Facebook e, tsy misy lavaka ny arabe. Nareo zao fa mandroso be anyko fa Madagasikara tsy maintsy mandroso. Salut ça va? Allô? RBV va tsy afaka mankaiza. Ah, salut mamitina, elaela le sara. Elaela le sara le mamitina. Vaky iny de voatery nanoro nanoro telefôny andray. Kotsanaloha tony zao aty da vela fotsiny kiraro tsara be ohatra ny tony de Stan Smith mijanona fotsiny ato tsisy mangalatra sira aloha fa ikotrana kely mibandy.